CEAEM, Confédération des Églises et des Associations Évangéliques de Madagascar, Manu Tchawanao. Fava kawan firenena, turteni, fampayereza. Rani hulk, zena tsuna mienara, wavnir tena kai vava kasitadan taba kwa yaram lats fanonji, te yeno ne dan troka mela nyendi, are asita nantani. Zaony fiangonana Jesosy mamonjy eto Madagasikara dia manolotra fandaharana ho antsika fitompivavahana noho izany dia manasa anao izay tompoko anaraka izany hatramin'ny farany. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao mba hitahin'Andriamanitra izao fotoana izao hamangin'ny fanahymasina anao ihany koa. Hivavaka isika dia hivavaka ihany koa isika ho an'ny tenin'Andriamanitra mba ahasoa ahatsara antsika noho izany. Hivavaka isika tompoko. Misaotra anao izay Jesosy tompo aho, noho ny fitahinao sy ny fanambinanao anay. Mbola nomenao tombontsoa fahavelomana izahay, mametraka izao fotoana izao ampelatananao, ambiny sy hitahio ihany koa ny teninao izay ampitondrainao ny mpanomponao. Da io izany amin'ny alalan'ny fanahymasinao. Misaotra Jesosy eo. Halleluja. Fivavahana tolotry ny fiangonana Jesosy mamonjy eto Madagasikara ity atao amin'ny televiziona malagasy sy ny radio pirenena malagasy. Efa nivavaka ny mpanompon'Andriamanitra teo dia iroso avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Naiza naiza toerana misy anao, na ny tokantrano ianao, na mety ambonin'ny fiarakodia, dia manasanao mba naraka ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny salamo fa efapolo ny andininy fahafito ambin'ny folo sy ny salamo fahaenina amby efapolo andininy voalohany. Ovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo ireo tenyireo rehefa hita. Salamo fa efapolo ny andininy fahafito ambin'ny folo. Fa na dia ory sy malahelo aza aho
ny tompony mefitra mpamonisipana afaka ianao aza ela andriamanitra Salamo 40:1 voalohany andriamanitra no aro sy ero antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny andro fahoriana izy Riavana malala Torina aminao ny tenin'andriamanitra izay mitondra ny lohahevitra hoe andriamanitra dia mpamonjy na hoe koa Jesosy Kristy dia mpamonjy Miaina ao anatin'ny zavatsarotra isika ankehitriny iarahantsika malagasy rehetra mahafantatra izany raha tsy resaka fotsiny afa-tsy ity valana aretina ity anio anefa dia hitondra aminao izany lohahevitra izany aho na dia fotoana fo ihany aza andriamanitra dia mpamonjy jesosy kristy dia mpamonjy misaotra azy isika fa mpamonjy tsy mizahatavan'olona izy andriamanitra tsy mizahatavan'olona izy ny hoe mpamonjy dia izay afaka manampy anao amin'ny fotoatsarotra rehefa misy zava-manahirana anao na amin'ny andro fahorianao na amin'izay zavatra tsy hainao ntsony na tsy vitanao ntsony raha misy manampy anao amin'ireo andro sy orana fotoana ireo dia ozy ianao hoe misaotra ny ranona fa tena namonjy ahy izy tena nanampy ahy izy olombelona ihany nefa izany fa nio aho dia anambara amintsika malagasy rehetra izay manaraka ity fandaharana ity andriamanitra koa dia mpamonjy izy afaka mamonjy ianao ilay andriamanitra nahary izao tontolo izao dia afaka manao izany ary mahay manao izany sady teanao an'izany eo amin'ny fiainanao eny mihoatra lavitra no izay heverinao sy angatanao azy araka ny Efesianina 3:20 izay milaza toy izao amin'ny anaran'ny Tompo Efesianina 3:20 ary ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra eny mihoatra lavitra noho izay rehetra angatantsika na heverintsika azy andriamanitra ry havany mahay manao mihoatra lavitra noho izay angatantsika na izay heverintsika tia monjy ianao andriamanitra tia monjy antsika andriamanitra tia monjy ny firenentsika andriamanitra isaorana ny izy namelantsika andrean'izao teny izao ko tika ianao amin'ny teny io ity mba hino sy anaiky ary ho resy lahatra fa mpamonjy andriamanitra mpamonjy jesosy azon'andriamanitra taterahana aminao izany na dia amin'ny teny io ity aza azon'andriamanitra taterahana amintsika izany na dia amin'ny teny io ity aza ny isambatan'olona dia tokony ho resy lahatra fa mpamonjy andriamanitra mpamonjy jesosy vakio ange ny salamo 8:20-20 dia misy teny eo nataon'ny mpanao salamo manao hoe aza mafoy ahy jehova ry andriamanitra aza manalavitra fa ingana monjy ahy ingane mba hotaonao tonombavaka koa hoe vonjeo andriamanitra mamonjy ahy ianao andriamanitra ny olona tsirairay avy dia samy afaka manatona samy afaka miantso samy afaka miazakazaka samy afaka mitady izay everina ho mpamonjy azy kanefa izaho miteny aminao ampinoana sy ampasahiana fa ny tena azo antoka indrindra ry havana dia ny famonjen'andriamanitra ny tena tsara indrindra dia ny famonjen'andriamanitra fanontaniana izay valianao ity ianao ihany mamalaza any an-tsainao iza ny mba mpamonjy anao iza re ny mpamonjy anao e iza no heverinao fa tena afaka mamonjy anao olombelona ve ranona ve ranona ve sa zavatra hafa fa amin'ny mampitondra fivavahana anay dia mitaona anao izahay miatoraha miantsoa miazaka zaha
Fa mahay mamonjy anao Andriamanitra. Mahay mamonjy antsika Andriamanitra. Ary mahay mamonjy an'ity firenena ity Andriamanitra. Isaia 40:30 dia misy teny eo milaza manao hoe izaho dia izaho ihany no Jehova. Tsy misy mpamonjy afa-tsy izaho. Ny isam-batan'olona, ny tsirairay avy, dia tokony hiantso an'Andriamanitra hamonjy azy. Matahotra ve ianao? Matahotra ho faty ve ianao? Matahotra ho very ve ianao? Matahotra ho azo ny aretina ve ianao? Matahotra ho azo ny loza ve ianao? Matahotra hijaly ve ianao? Matahotra inona ny atahoranao? Androany dia ambara eto amin'ity fanamafisam-peo ity, na ity fahita lavitra ity, na ity hainao manjery ity. Mpamonjy Andriamanitra, mpamonjy Jesosy. Ary rehefa teraka izy dia hoy ny anjely ao amin'ny Lioka 2:30, mpamonjy ny teraka ao anareo anio ao an-tanàna ny Davida dia Kristy Tompo. Mahavonjy anao Andriamanitra, mahavonjy ny sambatan'olona Andriamanitra. Isaia 55:1, indro ny tanan'i Jehova tsy fohy fa mahavonjy, sofina tsy lalidalovana fa mahare. Afaka mamonjy ny ankohonanao koa Andriamanitra. Asan'ny apôstoly 2:30, minoan'i Jesosy tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Hoy Andriamanitra tamin'ny Noa, midiro amin'ny samy fiara ianao mba amin'ny ankohonanao. Genesisy 2:7, tapany voalohany. Ary hoy Andriamanitra tamin'ny Noa, manamboara samy fiara ianao. Atao inona moa ilay samy fiara tamin'ny andron'ny Noa nasain'Andriamanitra namboarina? Riavana. Mba hamonjena ny Noa sy ny ankohonany. Ary Andriamanitra ny teny manao hoe aoriko aminao ny fanekeko ary hiditra amin'ny samby fiara ianao, ny vady aman-janakao, ny vinatinao lahy. Inona hamonjen'Andriamanitra an'ny Noa? Haintsika mpamaky baiboly zany, fa koa ny Genesis 2:14-18 dia hitanao ao zany teny nataon'Andriamanitra tamin'ny Noa zany hoe manova samby fiara ianao. Ary rehefa vita ilay samy fiara, tena sain'Andriamanitra niditra ao amin'ny samy fiara Noa, ny vadiny, ny zanany lahy, ny zanany lahy ary ny vinatony. Ianao koa riraim-pianakaviana, rirenim-pianakaviana, manaova samby fiara hamonjenanao sy ny ankohonanao. Tsy ny ankohonantsika ihany fa fianakaviantsika. Tsika malagasy dia malala tsara an'izany atao hoe akohonana sy fianakaviana izany. Ny fianakavianao oka anana an'Andriamanitra mpamonjy azy. Jeremia 13:1, ary amin'izany andro izany hoy Jehovah, dia ho Andriamanitra ny isam-pianakaviana. Engane ho Andriamanitra ny fianakaviantsika malagasy rehetra Andriamanitra. Ary tsy ny fianakaviana ihany fa ny firenentsika mihitsy, zao tontolo izao mihitsy. Jaonina 2:10, fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahytokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa anana fiainana mandrakizay. Hoy ilay vehivavy teo amin'ny fanjakan'ny sikara nifanena tamin'i Jesosy rehefa resy lahatra tamin'ny toritenin'i Jesosy, fantatro fa izy tokony mpamonjy izao tontolo izao. Inona ary ny tokony ataontsika? Manoro hevitra anareo izahay, manoro hevitra anao izahay, manoro hevitra anao sy ny ankohonanao sy ny fianakaviana. Eny, mitondra torohevitra ankoatran'izay efa noentin'ireo fiangonana rahavavy, nareo mpitory ny tenin'Andriamanitra zay efa niseho teto amin'ity hainao manjery ity. Torohevitra avy aty aminay dia zao: oka ianao hisafidy an'Andriamanitra ho mpamonjy anao. Miankina amin'ny safidinao ihany mantsy. Afaka misafidy andriamanin-kafa ianao nefa tena mahavonjy ve? Fa hoy Josua 24:50, raha tsy hitakareo ary ny anompo an'i Jehovah dia fidionareo anio zay Andriamanitra tompoinareo, na ny Andriamanitra tompoiny razanareo tany an-dafiniona. Fa raha izaho sy ny ankohona kosa, hoy Josua, dia anompo an'i Jehovah izahay. Anompo an'i Jehovah izahay. Izary no Andriamanitra fidinao hamonjy anao? Iza ny Andriamanitra heverinao fa afaka mamonjy anao? Miankina amin'ny safidinao ihany. Salamo 20:7, sasany toky amin'ny soavaly, sasany toky amin'ny kalesy, fa raha izahay kosa dia ny anaran'i Jehovah no oderainay.
Ukun panao salamo anakiray, salamo efatra amin'ny 50, andinina faefatra. Indro andriamanitra ny mpamonjy ahy. Ary fantatra ny mpamaky baiboly rehetra, ny salamo fahatelo amby roapolo, fa ny mpanao salamo dia niteny manao hoe, Jehovah ny mpiandry ahy, tsy ananjava-mahory aho. Fidio andriamanitra ry havana, ho mpamonjy anao, ho mpamonjy ny akohona anao, ho mpamonjy ny fianakavianao. Arengany ity firenena ity mihitsy, ifity an'andriamanitra, ho mpamonjy azy, anary ny sampy, anary ny andriamanikafo, fa iantso an'ilay andriamanitra namorona ny lanitra sy ny tany, ho mpamonjy azy, dia azo antoka fa voavonjy ianao, voavonjy ny akohona anao, ary voavonjy ity firenentsika ity. Torohevitra faharoa sady farany, mibeba amin'izay fahotana vitanao rehetra ary raisy Jesosy Kristy, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana, ho mpamonjy ianao, ho mpamonjy ny fiainanao, ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana. Tantara faharoa toko fahafito andininy fahefatra ambin'ny folo dia misy tenin'Andriamanitra milaza manao hoe, raha ny oloko izay antsoina amin'ny anarako ho avy any an-tsena, hivavaka, hitadiny tavako, hiala amin'ny ratsy fanaona, dia hiaino any an-danitra aho, hoy Andriamanitra, hamela ny elo ary asitrana ny taniny. Ao anatin'ny fotoa sarotra isika ry havana, ry vahoaka malagasy, ao anatin'ny andro sarotra isika, iza ary no atsoitsika? Iantso ny razana efa maty ve tsika sanatria? Iantso ny vato makazo ve tsika sanatria? Ho any amin'ny rano ve tsika sanatria? Aiza ny andehanantsika? Ho any an-tendrombohitra ve tsika sanatria? Ry havanao, ry vahoaka malagasy eo, ry mpiraitan'ny razanao, ry kristianinao, andao re iantso an'Andriamanitra isika, andao hibebaka, andao hiala amin'ny fahotana, fa ny ny voka-dratsy ny fahotana dia mahenika ny firenena, mahenika ny akohonana, mahenika ny fianakaviana. Salamo telo amby telopolo andininy faharoa amby folo dia miteny manao hoe, sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho andriamanina. Mankasitraka anao ary nandrezany teny tsotra sy fo izany, fidio Andriamanitra ho mpamonjy anao. Marary ve anao ankehitriny? Mijaly ve anao ankehitriny? Ao anatin'ny olana ve anao ankehitriny? Ary jereony zavatra mahazo eratany sy ny firenentsika, andao re manao antsoavo Andriamanitra ankehitriny. Fidio Andriamanitra ho mpamonjy anao, mpamonjy ny akohonanao, mpamonjy ny fianakavianao. Ary isika rehetra samy mitovy hevitra hoe, ndao hiantso an'Andriamanitra isika, tahaka ny mpanao salamo manao hoe, manompo ny masoko amin'ny havoana izay avy ny famonjena iaho, avy aiza ny famonjena? Ho izy namaly ihany manao hoe, ny famonjena dia avy amin'i Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Dia rain'Andriamanitra noho izany teny izany, miantso anao ary tadiavo Andriamanitra, antsoy Andriamanitra, antsoy izy fa mpamonjy mora azo amin'ny andro fahoriana. Hivavaka isika ho fen'izay teny nomenantsika izay, anotrika alohantsika isika rehetra hivavaka. Andriamanitro, misaotra anao izay fa ianao ny mpamonjy an'izao tontolo izao, ianao no mpamonjy sy mpanafaka, nambarateny izany teny tsotra sy foy izany. Maniry aho Andriamanitro mba hisafidy anao ny rehetra, hibebaka sy hiala amin'ny fahotana, ary ho tanteranao ny teny fikasana. Ary maniry aho mba ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy, ity firenena ity mihitsy, na iza na iza, na iza na iza toerana misy azy, hisafidy anao ho mpamonjy azy, anaiky anao ho mpamonjy azy, amin'ny anaran'i Jesosy nongatana izany vavaka izany. Amen. Sorantsika Andriamanitra, pastera Tsirava Fanantenana no ivavaka ho an'ny marary sy ivavaka ho an'ny firenena, dia tsy izy ihany fa sika rehetra hiaraka anatanteraka izany. Iny ary tompoko, dia isaorantsika Andriamanitra nafahana tanteraka izay fotoam-pivavahana izay sy nandrenesana ny tenin'Andriamanitra teto amin'ity hainao manjerym-panjakana ity. Koa izao dia hitondra mivavaka ny tsirairay avy eto amin'ny tany sy ny fanjakana isika, voalohany ny filohan'ny repoblika sy ireo mpitondra fanjakana isan'ambaratonga, ary eo koa ireo tompon'andraikitra mandray anjara mavitrika amin'ny ady amin'ny coronavirus, dia ny vahoaka malagasy rehetra sy izay mivahiny eto amin'ny Madagasikara, vavaka izahay Andriamanitra no nasitrana ny marary, Andriamanitra koa no anafaka amin'ny krizy, ka ampandresy antsika mianakavy amin'izao ady iombonana izao.
koa dia hiara hivavaka isika ho an'izao amin'izao fotoana izao tompoko. Miteranao izay Andriamanitra, manome voninahitra anao indrindra, fianaonao Andriamanitra mpamonjy, ianaonao Andriamanitra mpanao fagagana, ianao koa Andriamanitra mpandamina ny fiainan'ny zanak'olombelona. Misaotra anao izay ny amin'izao fotoana izao ahafahana mitondra mbavaka ny mpitondra fanjakana hatrany amin'ny faratampon'ny filohan'ny repoblika sy ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra mba omba azy ireo ianao amin'ny adidy masina izay endreketany indrindra manoloana n'izao valanaretina izay tsy maintsy toerina sy edina iombonana izao. Ireo tompony andraikitra isatsokajiny izay miara-miady amin'izany ao amin'ny resaka fahasalamana sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetra, ianao Andriamanitra no omba azy ireo amin'ny fahasalamana eritanjaka anafiery azy ka amoaka ny rehetra ho mpandresy. Izy n'iza marary indrindra tratran'ity coronavirus ity, dia ianao Andriamanitra no inonay fa efa nandefa an'i Jesosy Kristy zanaka ho kapohana ho fanasitranana ny marary. Ny teninao koa nalefanao ho fanasitranana ary ny hery ny fanamasina nanongotra ny aretina, ka dia tsy verina intsony izany ary roana tsy ho eto amin'ny firenena tanteraka ny aretina ary ny krizy sy ny olana teraka izany. Ianao no inamoaka ny tsirairay avy ho mpandresy ho voninahitry ny anaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona, anaovan'izany vavaka izany, mankasitraka indrindra Tompo. Amen. Thank you.
dia izay no fitaom-pivavahana natolotry ny fiangonana Jesosy Mamonjy eto amin'ny teny manjerym-panjakana ity. Voalohany dia misaotra ny filohan'ny repoblika noho ny amin'ny fandaminana sy nanomezany alalana ny fiangonana anao fandaram-pivavahana amin'ny haino manjery toy izao amin'ny RNM sy ny TVM izany. Misaotra ihany koa ny tompona andraikitra ao amin'ny haino manjerym-panjakana izay napetrano anay tamin'ny teny ity ny fahasoavan'Andriamanitra ny ho aminareo tsirairay avy. Mankasitraka antsika rehetra izay nanaraka izao fandaharana izao, na aiza na aiza misy ianao, na iza na iza ianao, ny fahasoavan'Andriamanitra ny ho aminareo tsirairay avy tompoko. Eto mpamaranana dia mampirisika izahay, manentana izahay mba anajy ny fepetra ara-pahasalamana araka ny afatry ny filohan'ny repoblika. Apetao tsara tompoko ny arovava orona ary mazotomana satanana amin'ny rano sy savony na ny gel désinfectant. Ajao tsara ny elanelana ray metatra, ajao ny tenanao, arovo ny tenanao, arovo koa ny namanao, ary samy matoky an'Andriamanitra fa tsy maintsy hamoaka antsika ho mpandresy Andriamanitra engane ny fahoriana toy izao. Hitaona ny vahoaka rehetra hitodika amin'Andriamanitra, hibebaka aminy, ary Andriamanitra mindra fo ka nasitrana ny tanintsika. Koa dia andehantsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra ho amintsika tsirairay avy ane ny fahasoavany. Hivavaka hisaotra an'Andriamanitra isika tompoko. Midera anao izay Andriamanitro, mankasitraka anao indrindra ny amin'izao fahatanterahan'ny fandaram-pivavahana ny tanterahana teto amin'ity RNM TVM ity izao. Koa dia ho anao rery ihany ny voninahitra ary ny fahasoavanao ane ho amin'ny tsirairay avy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra nanaovany izany vavaka izany. Misaotra indrindra tompo. Amen. Raha ny fitahian'Andriamanitra ho amintsika rehetra tompo. Salamo faraky amin'ny 50:3-3. Izaho ilaza amin'i Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay tokisako, fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny areti-mandoza. Araka izany teny soratra masiny izany dia fotoana izao tokony akinantsika tanteraka amin'Andriamanitra, koa atolotry ny CEAM na ny Confédération des Églises et Associations Évangéliques de Madagascar sy ny FIMPIFIMA na ny fiombona ny mpitory ny filazantsara eto Madagasikara. Angaredom-bavaka 24:00 andihany voalohany ho an'ny firenena, manoloana ny zava-misy eran-tany sy ny fahasairanana ary ny areti-mandringana mahazo an'izao tontolo izao. Entanina isika mponompon'Andriamanitra sy kristianina rehetra manerana ny Madagasikara, ka tsy hanavahana antokom-pivavahana na anaram-piangonana, fa samy anokana 10 minitra farafahakeliny ny isam-batan'olona isaky ny amin'ny 5 ora maraina na amin'ny 7 ora alina ho an'ny firenena. Koa tsarovy fa ny vavaka ataonao dia anova zavatra lehibe eto amin'ny firenentsika. Angaredom-bavaka 24:00 andihany voalohany ho an'ny firenena, andeha iresaina fa ny vavaka ataoko, ny vavaka ataonao anova ny Madagasikara.